Allô? Allô? Bertrand? Oui, c'est moi. Oui, t'es où là? Hein? Quoi? Tu viens de me dire que tu vas à l'hôpital? Tu es sérieux ou quoi? Bertrand, c'est toi qui m'as promis, hein, de ramener les gâteaux, la gâteau de mon anniversaire. En plus, tous les invités sont là déjà. T'es où là? Non, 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 pas question Bertrand. Moi, je m'en fous. Non, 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 pas question Bertrand, pas question. Tu m'as promis que c'est toi qui ramènes les gâteaux de mon anniversaire. En plus, tout le monde t'attend. Les invités sont là en plus. Non? Hein? Non, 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 tu viens me dire que tu vas à l'hôpital. Ah non, viens d'abord, ramène les gâteaux, après tu vas à l'hôpital, je m'en fous, je m'en fous. Hey, tu es sérieux ou quoi? Ah, ça fait chier, hein? Karakory mavo, misy problème? Non, non, tsisy problème. Bon, Bertrand azoko amin'ny téléphone io. Ah, la olo koa. Magnasara andeha l'hôpital izy nefa olo fa feno, fa tara. Bon, izy ndraiky ho avy lahy. Bon, karakory? Ah, mety teraka madame nazy nga de za nahita izy ta bazary fa maventy mariky ivony madame nazy mety teraka de nagnatriky zegny à l'hôpital donc ah mety avy la olo tsara navantany antsika de loatsika zala miantso koa anao e. Allo tsika, allo tsika. Nagnino? Ah, nagnino karakory? Karaha fa losin'ny Big MJ vadiny Bertrand. Ya. Efa losy fa bon. Izy fa nazy vady hafa zio. Misy viavy gasy joby zay vadiny zio io. Ah, Babou! Ah, karakory ma docteur? Ah, reo koragnanareo ty zay karaha koragna momba i Bertrand. Izy agny nahazo magnano tsara zay joblix hely zegny ay. Ireo nandalo taminakahy tao, magnangy mavesatra reo nitsapa tao. Love reo agny. Za ravoravo amianao docteur. Ya. Bon, aloha tsika hiditra fa. Ah, merci. Ao koa tsika magnano koragna. Ya, Ça va, ça va. Asa ty. Vaiavy tsara bika ty am-pôty te karoko very jery sale mama akôry ataoko ôpy papalay tsy tantiko e oe sokatro be igny rô tsy apetrako e hoaniko hely lelan'ity ataoko karan'ity ko azoko izy ny anataoko sôgno karan'ity ampagnanaoviko slip boxera toute position sady za tsara mompera atsia mangitakitaka o oarô mangotohoto aby fagnevanazy tsy mahiagna tsy malemy vatagna anazy babalahy tiako ately afa vao za vaiavy gasy natoraly tia hazo anao na sivily na miraly vôdy mipako mifary jiaby slip regny le malasadala ho mampifoity vôdy be nao niany tsy maintsy be karama ko mahay misôma anao mitombo ko karama bebe vôdy bebe karama ko mahay misôma anao mitombo ko karama vôdy be nao niany tsy maintsy be karama ko mahay misôma anao mitombo ko karama bebe vôdy bebe karama ko mahay misôma anao mitombo ko karama. Anao tegna vadiko Fa haiko vadiko. Sady anao le tonaka za tamin'ny viavy araiky. Nagnino e? Nagninaignako accident izy efa tsy nenina. Ino na tsy nasio? Sady izy tsy gonaka za taminazy nanegniny 100%. Anao tegna vadiko. Volume nako sendra miakatra ninaka ampidigniko anao ko magnenjagna. DJ! Olo fa mankafy Eh, azafady izy tokony anniversaire izy misy raha volagnina amintsika zegny. La place. Avadiko blouse masiro be nandeha tapan'elahy io. Cadeau nay azonao ke anao zao nagnano napaka ambiance. Mariny ze. Ka ambiance tsara be karaha igny azala. DJ ma tsy mahay sa tompony anniversaire manapatapaka ambiance karaha igny. Tsy mety. Fe tapagna tsy hainy dika. Tsy sagnanaovako. Ah, drako hoe antsika tokoa ny invité ato tsy nefa vola. Io rako tsy magnamegny zanako mangaly. Zay faby e! Alifasa ambiance fa zay fa ty tsinjaka zalahy. Zay tsy ampy anniversaire dianay eto. Alifasa ambiance. Alifasa la musique. Oh, nareo mazafady niany anniversaire anazy. Izy ambilazy hivolagna raha agnatin'ny fônazy, ambilazy mba hivolagna zalahy. Tsika jiaby magny azafady e, lela bite. Ya, misy vaovao ratsy mandalo amintsika eto, misy vaovao ratsy mampalahelo. Ke tsy maintsy volaniko amintsika zay nanapako la musique. Ambesa, ambesa nareo, ambesa. Ya, nareo milaza ny volagna hely fo. Même pas une minute raha ty. Oh, tsisy raha ataoko mampalahelo anao io. Koa misy tsy fampiantiny ihany, avy eo katika zo. Jusqu'à là, Ihany, koa toaka, regninao. Yes, mbola koa toaka mahampy. Raha jiaby fa mahampy antsika, tsisy problème resaka toaka zay fa anao vonona anao hagnampy, tsy izy zegny misy raha mangina bôka za volaza tapanareo bôka raha volaniko. Fa misy raha mampalahelo, vao mampalahelo. Aza be toritenao fa ba tsakitsaky toaka. Zala, tsika hagnano fety. Ya zandriko Azia e, bon haiko niany anniversaire ka za ravoravo tratran'ny tsingerin-taona terako niany ty fa tsy zegny misy raha hafa, misy raha vaovao mampalahelo mandalo eto. Mba kibony babou ty a, tsisy te hagnano abdomina. Karaha kibony jazzista, ala aby ny mampalahelo a. Ya, misy vaovao ratsy mandalo, vaovao mampalahelo mandalo amintsika, amin'ny namantsika zao ty, namantsika sady havantsika. Ke tsy sahako tsy volagna zegny amintsika jiaby zao ke. Vaovao mampalahelo, tegna mampalahelo izy ty. Tsy ino vaovao ty fa havantsika Bertrand maty e, maty zo io. Ya. Ke zegny izy ke asa karakory ke mangataka amintsika zegny ajanontsika donc fety ty fa sarotro aminakahy andeha ny ambiance niany ty. Non, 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 non. Asa nambaranao Bertrand maty. Izy ndraiky vadiny navy taminakahy, za docteur. Vadiny mavesatra. Ireo nandeha nitsapa taminakahy tao. Comment anao vola izy maty zio ty? Agnatin'ny fety eo ndraiky maty izy. Allô? Confirmé tsara azafady, za koa docteur zalahy. Za docteur tsapandreo isan'andro, comment anao vola izy maty zio ty? Allô, confirmé tsara téléphone ndraiky za azafady. Za tsy manapaka koragnanao. Na zay tsy magneky zegny ane. Za tsy manapaka koragnanao. Zay tsy d'accord zegny. Zegny tsy possible raha volagny. Vadiny Bertrand téléphone za tantanto betibetiky io fa maty Bertrand. Vadiny téléphone za. Non, confirmé tsara. Allô, mangala téléphone ndraiky anao mikaiky. Allô mikaiky. Atsika agnatin'ny ambiance. Eh, ike, non, karakory fahitanao raha zay? Na Bertrand volanareo? Azala. Andra marobe igny ke ty nianina eto volagny niandra telo fatesana zay. Azala. Eh. Eh. Tsy mba nifidy andra hafa nge izy fa andra sabotsy weekend masiny be ty. Aza ngary tany masiny. Ah, za tsy mahay mirevy ma zala. Manomboka revy, vraiment. Sady za baka voabaraka feky zany mieritreritra igny aty madame nazy mavesatra igny dia nazy à l'hôpital. Or mety Bertrand mihitsy zay tapaka lalan-draha za tsy haiko e. Mahagaga za feky ny raha karaha ty inga ty. Zay raha tsy nampoiziko. Anareo zio mba tsisy misy crédit. Ka iagna Bertrand fa maty agny. Misy podianan'eto agnaty gâteau. Agnanaovagna ambiance tohizana ambiance. Ke vita ambiance izy tokony mody maty agny. Anao mba adala zalahy, izy koa mba mafana avy eto mbola andeha mbela antsika andeha hody koa. Tsy hainao to programme e, niany koa mbola samedi e, amaray ondrikondrika roe ramena, ah amaray dimanche ondrikondrika roe. Mbala andeha bitsiko, lundi repos hely fo, izy koa andeha ho maty, sitrany mardi izy mandeha maty zalahy. Ah mandroboka ambiance olo Bertrand, kosa rabasy. Zagnahary e, maty Bertrand. Renao zagneny petso petso fa zagneny vilo ndraiky mi-continue la vie any vivre quoi. Ya amarozan'ny andra marobe io lundi, mardi, mercredi, jeudi zao tsara be. Samedi any jigny tian'ny fatesina. Ya fa zato zegny kabaron'ny fahafatesana zegny na vazaha na gasy izy koa fa maty zany tokony respecter-na zahavina fifandrainy zegny fa Tsy hitako karakory hanezina fety fa amizegny fa tsy haiko eh. Ireo tompony fety ty tokony mangala décision koa fa tsy. Oh, la mozika raha najanonareo ma. Tegna fa rendraky be raha toy ingahy ty mbola najanonareo koa. Serià za magnino amy raha karaha ty e. Ah. Finigna tsy tsôtsôrôky. Entantegna fa bon azalahy. Oh. Tavoahangy ty mbola loaka. No mara digna lany sara olo. Oh, raha mbola tsasa ko inga fa lany. Ah, digna lany malahelo za. Manga. Ah, loatra le raha volagny loatra tsisy. Oh, ampiareko io tsy dekany, ampiareko fa io tsy dekany. Labozika amin'izay ny fasa. Afa haiko edy Bertrand raha igny amboeny. Andra fety niany edy ny tiany ny fatesana. Mivolagna antegna gasy fa tsy sérieux fa omena sofina ary malombolomon-draha fety jiaby ty hoe ndeha hagnantom-paty. Zay fo nandeha nanam-panambiasy. Boaka amin'ny fatin'i Bertrand zay fo kay antsika zao ty tsy giaka. Ah, tsinitsininy fo za ndray, tsika giaka. Tsika giaka. Tsika tsinitsininy fo. Anao mitavoahangy e. Eto iah e. Raha zay vraiment le ho misy numéro nazy nataoko mikaiky izy bôka ko aminjay zay mba afahana izy koa navy taty mba nagnano ambiance niaraka amintsika teto izy bôka koa mare koa izy gomerigny ndraiky tomaty zay. Mare koa tsika mandeha matory faty zegny e. Antsika niany ty mba nagnano ambiance. Za nefa nivolagna teo, olo fa maty zay ambilà fo maty agny fa ambiance ty tohizako. Anao ndraiky karaha mitondra mody ndraiky aminany ty. Anao zalahy, kô hita tompony fety ty anao mitondra mody ty anao azon-draha e. Raha zay môra fô tokony mitahina amin'ny téléphone fô ka vao studio magnano ambiance miaraka amintsika mare akeo magnano faty zegny. Ambilà ndesina antsika koa fa hody. Ah zalahy, maty Bertrand. Efa mila rahalahiko ndray izy vazaha mila rahalahiko zany. Alahelo za hoe. Fany za, fany za o. Ha zalahy. Nagnano sarinaty koa tompony anniversaire ty. Ha. Tsa mba mifidy andraha hafa zalahy. Andron'ny anniversaire ity ngiahy ty na sarinaty zalahy. Sa anaty marina izy ty? Ah zalahy, mba mifidiana andra hafa karaha io magnaraka zalahy fô mbola hipody e. Babou! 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 Oh za, oh za tompoko. Eh mafy. Babou! Hello, c'est perdu mémoire. Eh madame. Grazie. Maty? Maty. Maty? Maty. Babou! Maty manao. Babou! Maty. Maty. Babou! Babou! Mama, izy maty. Cadeau natao entitra anao maty mbola anareo maty Tsy misoma cadeau Ataovy tsara levy ny havanao. Allô, tsika fa cadeau fa nahazo. Manao sary maty. Tsy haiko raha nafaty izy take igny, tsy haiko ndeso cadeau-naro. Hey! Anareo mipodiana zalahy! Nareo karaha tsy haiko ijorigna am raha nampamo zalahy! Ndesinareo ty cadeau io! Eh, tena cadeau vidy volanao! Ah io cadeau fa ninany io! Cadeau vidy volanao izy ty! Ah io fa nametsika izy teo io fa anjaranazy fa ndesinareo mipody aty cadeau io! Lasa ty cadeau io zalahy. Ya ya. Atsika zay tokony mba matsapa zay fa namantsika zo. Hitanareo hoe cadeau io rahalahy. Atao ino ma cadeau io? Io fa anjaranazy izy ndray naty izy ndray velogno. Mitraka zandrilahy. Malahelo antsika amin'ny fatin'ny rahalahintsika. Olo jiaby teo igny nagnatogno mitondra cadeau, loso, ny lefa na ino. Faty ty tsy maintsy handalo amintsika jiaby olombelogno eto an-tany. Io vazaha naty igny, igny havantsika. Zao koa rahalahintsika niaraka nambiantsika teto naty. Dikan'izay antsika olombelogno mifankatiava, aza mitokiky ny maty. Fa mba livantsika tsika jiaby zao ty angatahan-Jagnahary ilay ny velo ho ela velo fa ny maty angatahantsika ho avy am paradisa. Zalandre, ho antsika jiaby mbola velogno, tonga eto zay solon-tegna sady hitondra hafatra, hitondra alahelon-jare jiaby efa maty agny amin'ny raha ataontsika mbola velogno. Tsy manjary amin'izay rehefa maty. Magnino ma zay rehefa maty? Tsy asiagna hasiny, tsy hajaigny, atao tsinotsinona, angilifahiny, alan-jare raha zegny eh! Malahelo zare amy raha tsy manjary ataontsika mbola velogno amin'izay rehefa maty agny. Ny raha misy, kôfa misy ny faty na misy olo maty. Matetika antsika le mbola velogno ndraiky mitokiky, ankilifahiny, tsy tokony leranazy niany e! Oh nagnino izy niady e! Oh nagnino tsy re hanina nefa izy nijanogno? Oh sasany. Fanaoko azy eh ko raha nataony ny tegna amy rariny izy ko nande non atsika tsisy mahay lerantsika atsika tsisy mahay hoe amizao za maty atsika tsisy mahay hoe Afindra amin'ny andro ry agny amin'igny za maty. Atsika jiaby mbô loloso aby. Na anao be vava be na anao mitorogno anao belle gauche be na anao mitorogno anao beau gauche be mbô loloso jiaby. K'aiza ankilifagny zay rehefa maty? Aiza antsinintsigny avy? Amaiza hajany? Asiva hasiny ianao na be vôla be karakory na be tragno vato be manao akory Kofa avy sy avy fô Ia Misy ohabolagna raiky zay magnano hoe. Aza mitokiky ny maty fa mbola ivantriky ny nify. Andre ty mangalangalatra raha agnaty fasagna aby regny. Ok eky fa malahelo zare am-pasagna agny, malahelo zare fa loso. Tsy kinianjare loso i. Ary atsika jiaby samy mbola azo billet simple aby. Voyage aller fô tsisy retour olo jiaby ke mba hajain zare. Aza angalangalarigny eky tokatoka mipetaka am fasagna agny. I cigarette apetaka agny izy angalarigny, i vôla karintsy agnaby regny aza angalarigny, foloflera apetaka akagny regny aza angalarigny. Avy eo zare mba aza lotovigny, tsy WC public zare. Amanimaniheny ny anaovagna raha maloto, halan-jare izy, mampidegy hasignin-jare koa, zay miafitra zay. Ajay zare na fa loso satria olo jiaby mbola andeha aby jiaby, zegny e, zegny ny hafitra, hafitra amintsika jiaby, magnova mitoetra amle tsy fagnajagna zare agny.